Raha Claudine Narazay mamonjy kosa indray no anoizantsika ny fampalalam-baovao. Nanambarany syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara fa efa tapitra ny fepitaona 570 andro ahafahan'ity mpandraharaha malagasy ity mitsabo-tena eny anivon'ny hôpitaly. Araka izany dia mitaky ny anajanany lalàna ny mpitsara eto Madagasikara. Tapitra ny fepitaona 570 andro ahafahan'i Claudine Narazay mamonjy mitsabo-tena ary tokony efa miditra eny amin'ny fonjana Tanimora ity mpandraharaha ity hoy ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara na ny SMM. Napatsahivy ny filoha-hevitry ny SMM fa 570 andro farafabetsana no ahafahan'ny voafonja mitsabo-tena eny anivon'ny hôpitaly araka ny voalazan'ny didim-pitondrana 4673/60 izay nivoaka ny 10 Novambra 1970. Misy arrêté nivoaka tamin'ny taona 1970 izay mbola manakira ankehitriny. Arrêté 4673/60 tamin'ny 10 Novambra 1970 momba ny fitsaboatena ny voafonja vojimaika sy ny voafonja. Dia io arrêté io mametra ho 570 andro farafahabeny fitsaboatena azony ataon'ny détenu. Dia vita io 45 jours io dia tsy maintsy miverina ny ponja le olona voafonja vojimaika. Raha ohatra izy ka mbola marary dia tsy maintsy ihany koa voalazan'io arrêté nitensaiko io tsy maintsy ihany koa izy misy commission atsangana ny procureur de la République eo amin'ny fari-piadidiny na ny procureur général de la cour d'appel eo amin'ny fari-piadidiny ho antsika eto Antananarivo zany dia ny ao amin'ny TPI n'Anosy amin'ny cour d'appel any Anosy ny ray amin'izy roa reo no miantso an'io commission io. Le commission dia misy olona efatra ao anatiny: ny lehiben'ny hôpitaly misy ny voafonja, ny mpitsabo eo anivon'ny ministère amin'ny fitsarana, dia araka ny voalazan'ilay arrêté dia hoe mpitsabo mpandidy chirurgien anankiroa. Io commission zany dia natao andinika hoe mbola tohizana ve le fitsaboatenan'ilay olona, azo tohizana, mbola ilainy sa efa tsy ilainy intsony. Mikasika ny Claudine Narazay mamonjy manokana ny 7 Aprily no navoakan'ny chaîne pénale anti-corruption ny didy famonjana vonjimaika azy ary tapitra ny 12 May lasa teo ny ahafahany mitsabo-tena. Tapitra omaly 22 May io 570 andro io. Raha ny tokony ho izy zany dia mody any Tanimora aloha satria any aloha ny tranony ankehitriny aloha araka ny lalàna. Raha ohatra kosa nefany mbola marary izy dia tokony ny procureur na ny procureur général no manangana le commission. Dia io commission io farafahakeliny le olona anankitelo ny voalazako tetsy ambony reo no mivory manapaka ny hoe tohizana ny fitsaboatena n'ity olona ity na tsy tohizana ny fitsaboatena n'ity olona ity. Hatramin'ny voalohany ty raharaha anankiray ity dia efa betsaka ny zavatra nitenen'ny syndicat mpitsara hoe tsy manara-dalàna ary izay mihitsy no mampitabataba ny syndicat mpitsara hoe le tsy fanaran-dalàna sy firaisana tsy kombakomba. Tsy tokony toerana fialokalofana ny hôpitaly ary mitaky ny fanajana ny lalàna momba ny fitsaboatena ny voafonja ny SMM.